Tongana nefa ny adidiny amin'ny maha-olom-pirenena azy ny kandida Marc Ravalomanana sy ny ankohonany tamin'ity androany ity tamin'ny sivy ora sy sasany teny amin'ny Jules Ferry teny Faravohitra. Miantso ny olona izy anefa ny adidy satria kion-dalana ho an'ny tantaran'i Madagasikara ity fifidianana ity ary koa aoka samy rotsaka ho mpanaramaso satria efa miariary loatra izao ny alatra. Tena fahalavana tanteraka ny ity manefa ny fidy fiaraka mivadika norina izy. Tena faly aby dia miantso anareo ao tonga confidy any amin'izao toeratra fidianana izy anareo satria tena anova ity firenena ity tsika maiky tena maiky tsika araka nyresahako anareo hoe fandriam-pahalemana ny tena akaiky ny olona ary fantatra ary fantatra hoe ahoana ny tokony ataontsika mba hahafahana manao fanamenina tsy afaka miasa anareo. Efa nambarany kandida Marc Ravalomanana hatrany kosa fa anaiky izay valim-pifidianana eo ny tenany raha madio izany tsy anaiky ary tsy rariny kosa hoy izy raha amin'izao alatra izao no hamoahana ny fifidianana. Manaiky a tsy misalasala mihitsy ny voka fifidianana raha ohatra ka tena nysotra tsara araka ny tokony izy ny fifidianana zany hoe a tsy nampiasa an'le carte osoka satria nisy carte osoka ndray a carte d'identité osoka nisy 500,000 zay saika natao na efa natao mihitsy ary nempahana na lefa tao de ohatran'izany ko de baiko avy any ministre ny intérieur zay tena raharaha ary efa nilaza porofo mihitsy zao ny chef de service sasany a sy reo administrateur civil reo le chef district hoe tena nisy ary nitsangana vavolombelona izy maly eniko iny déclaration nataony iny nilaza zany fa zatra andresako tamin'ny farafangana raha nahita tany fianara tsy marina ary minona reo avy za tsy amorona mihitsy ary tsy anendrikendrika olona kristiana ary jora marina ary marina foana andresako ah tsy anaiky kosa ary zay misy ho tsy anaiky mihitsy tena tsy anaiky mihitsy efa tsy manaiky a de hitanareo vavoaka malagasy de tsy minge tsy zarery akory no tsy anaiky fanareo koa tsy anaiky zay aza kosa zao ve de mba rariny zay fiteny malagasy zao kosa ve de mba rariny zao ve de mba mety zay fiteninareo am'izay izy teny zany ary aa zay koa izy tsy anaiky an'izany ka zay fiteny vavoaka malagasy zanga malagasy malala tsara mbola entanina hatrany araka izany isika olom-pirenena rehetra irosaka amin'ny fanefanany adidy fa indrindra tsy kely soroka amin'ny fanaraha-maso ny fanisanym-bato sy ny voka-pifidianana.